Ho arahanareo izao eto amin'ny ICM Radio ny tantara indray miaina nosoratan'i Virginie Harilala mitondra ny lohateny hoe Lalaovin'i Diary Rijamena Ramose Tatana niaraka tamin'i Anta Rasolonjatovo, Jedidia Rasolomonjanahary ary Michela Andrianarison. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika Sarobidy Stella. Nanitsy toky Hanitra Rasolonjatovo. Dia tena tapa-kevitra ny handeha hanambady tokoa manko izany ry Volana a! Dia lozan-dry reto ato koa izany e! Ie, handeha hanambady tokoa ary Neny a! Nefa aza malahelo tahaka ny iny hoy Neny e! Zay ange ho avy hamangy an'i Neny matetika aty e! Ny mampanahy anah anie ry Volana dia tian-dry tambanivohitra ity hoe hanambady ambanindry e! Amin'izay ny olona hanambady an-dry nge ka mpanan-karem-be e! Nefa jereo anie ny fiainantsika e! Manahy aho reto sao dia ataon'ny rijarijin'ny kilalao iny fotsiny ndry ka! Humm! Tsy misy olana re ny amin'izany ry Neny a! Fantatro tsara anie ny fitiavan'i Rija e! Ary matokisana hoe fa matoa aho Rija samy hanambady ahy dia tsy ataony kilalao izany aho e! Eny ary ko! Rehefa ndry moa izaho no miteny an'izay dia efa izay izany ko! Fa ny zavatra mba teneniko an-dry a! Hajao tsara ny vady. Mahaiza mandefitra raha sendra misy tsy fitovian-kevitra aminareo mivady e! Ary aza mba adinoina moa ty reninao mahantra e! Eny ry Neny a! Neny dia mba vangivangio matetika a! Dia izaho irery ve izany sisa no tavela eto? Ary iny efa maty. Ndry koa tsy mba manana aretim-po fa dia vavy tokana io. Aa, aoka moa izay ry Neny fa sao dia hitarika aretim-po anao indray a! Ka tsy mety retsy a! Aha, fa hono tokoa ry Neny, mba lasa aiza hoa dadatoa fa toa tsy tazako mihitsy e! Ny tranon-dry zareo koa moa mantsy mihidy lava. Ee, adinoko tokoa ny niteny an-dry fa lasa nankany Fianarantsoa daholo zareo e! Ie, namangy an'i Avotra any zareo fa tsy salama hono izy. Za koa ary angamba afaka nankeny fa sahirana ko. Zany ve ry Neny? Marina izany ko. Ka sao dia mba tokony hamangy azy eny ihany ary tsika rahampitso e! Soa hanana tsiny mantsy ko. Marina tokoa izany retsy a! Andao fa ho any tsika rahampitso. Ee, ary aleo aloha tsika hisakafo amin'izay e! Izaho koa izany ohatry ny efa tena noana be. Ndao ary e! Te handao ahy tokoa mantsy ianao ry Volana a! Lozan-dry rereto ve ty renin-dry mahantra e! Tsy mahafoy an-dry anie za anaka. Neny a! Aoka izay fa lasa hitady hitomany koa aho mahita anao mitomany ohatr'izao ka! Tsy maintsy za anie ry Neny raha mety sanatria akory aho tsy hiverina intsony e! Milalao avy aty foana aho hijery sy hamangy anao. Sarety, aia tsy fafako ny ranomason'i Neny. Misaotra retsy e! Endrey tsara any an-tany lavitra any dia aza manadino an! Mivavaka ho an-dry foana aho mba hiadana am-panambadiana ry. Eny re ry Neny a! Za koa hivavaka ho an'i Neny foana mba ho salama sy ho mora tava foana Neny. Dia aza malahelo lava hoa fa tsy mety amin'i Neny mantsy izany e! Tsarovy anie fa tiako foana Neny e! Tena tiako. Ô ry zareo a! Tsy efa ampy kosa ve izay e? Andao handeha amin'izay ry Volana fa ny vadin-dry anie kay efa sasa-miandry anaty fiara ao e! Eny re ry maman a! Andraso vetivety kely fa ho avy aho. Ka aza ela ary fa tsika anie mbola maika e! Any anaty fiara izay miandry an-dry. Eny re e! Andeha amin'izay ary Neny a! Neny a! Tsy te handao anao indray izaho ka! Tsy tiako havela irery eto ianao. Hijanona indray aho ka! Aza dia miadaladala re Volana a! Hijanona ahoana indray e? Voavadin'olona ndry ka tsy mahazo mijanona izany intsony fa tsy maintsy mandeha any Antananarivo. Mandehana fa ranomaso tsy tana fotsiny ny anao teo iny e! Veloma ndry a! Mandra-pihaona izany zanako izany. Oay Volana a! Tena ela kosa ndry e! Ry zah efa mimenomenona be miandry an-dry. Mba avy tao amin'izay moa ny resakareo e! Mandalo amin'izay ry Volana fa sasa-miandry ny vadin-dry a! Mandeha any izany zanako izany. Veloma Neny. Aza matahotra nefa ho avy aty foana aho. Tsy manadino anao izany aho. Matokisa aho. Mandra-pihaona eny. Dry. Ary mbola manara-maso aty ihany ilay zanako na dia efa maty fiara aza. Dry. Atao ahoana e? Mbola mitazana anay foana ihany ny tiako. Hafa ihany ny eo anelanao nefa voatery misaraka isika any amin'ny zava-misy tsy azo idivirana. Mirary soa anao anie aho. Aleo rangahy aloha mandeha mody rehefa tsy mahita asa ihany a! Andro fotsy indray izany elah androany alina ry tafitako. Tsisy vola ary manko inona indray no atao ao? Aleo matory amin'izao fa tsy maninona e! Eh! Fa ho an'inona raha fiainako no ohatran'izao foana e? Tsy an'asa, tsy manana n'iza n'iza fa miady irery eo amin'ny fiainana. Fa izy dada sy neny e! Mbola velona ihany ve sa efa maty? Humm. Araka ny voalazan'i Bebe soa dia zaza hitany teny amin'ireny fanariam-pako ireny hono aho. Zaza tsy fantatra na zanak'iza na zanak'iza. I Bebe soa koa moa sady tsy nanambady no tsy nanan-janaka ka dia notezainy io. Humm. Indrisy nefa fa vao 18 taona dia maty Bebe soa. Dia nonjonjiko za samirery ty sisa ny fiainana nanomboka teo ka hatramin'izao. Soa ihany aloha fa nisy an'io tranon'i Bebe soa io mba hipetrahako e. Ndry, fa tsy fiaran'i Rija ve izany miala an'izany e? Ohatray. Hay koa ve ka natao raharaha nare e? Ary manja anie izany vadiny izany e! Eh! Mananjara ihany raha ny mpanakarena. Rehefa eo marina vola sy ny harena na tsy bogosy aza dia mahazaka manja be foana. Ary izay mba olon-teninà moa izany ry Tafita dia mba aiza? Ss! Aza mirediredy lesy e! Olona tsy an'asa toa an'lah zao koa ve dia mba atao vehivavy inona e? Mahereza elah e! Tsisy mampahery aza moa maheriko maika fa misy mampahery. Ohatry fa mba iza koa ary iny lehilahy malotoloto akanjo mijerijery aty aminay iny e? Marina tsy ilay posaka mihitsy ny masony mijery anay. Tch! Ehe! Izany koa moa dia ataoko mahavariana anah io ko. Ny vola tantely rariva izao no tokony hoeritreretiko fa tsy zavatra tsisy dikany ohatran'izany. Eh! Sambatra ny olona fa ny vola tantely izany ko. Inona tokoa moa izany no dikan'ny vola tantely amin'ny teny frantsay e? Ny vola izao an, argent. Ny tantely kosa abeille. Ny dikan'izany dia hoe l'argent d'abeille e! Hanao l'argent d'abeille izany ry za sy ny vadiny ko. Olona mahantra sady fahadiranovana izy izany an! Raha ny fijeriko azy dia tokony ho tafita araky ny anarany tokoa. Tovolahy be fitiavana sady be herim-po. Olona feno hatsaram-panahy izy saingy dia toa mitady hamoy fo noho ny zava-misy eo amin'ny fiainany. Humm! Tena mila fanampiana io tovolahy io matoa asehon'Andriamanitra ao anatin'izao fahitana izao. Oa izany trano ipetrahany toa trano kely zara raha trano. Fandriana iray an, dia vilany iray ary fatana iray ihany koa. Izay ihany no ao an-tranony fa tsy mba misy an'irony télé na radio sy fanaka maro isan-karazany irony ko. Humm! Tena olona mahantra tokoa izany ko! Nefa toa any Antananarivo anie izany toerana misy azy izany e! Ah! Rahampitso ihany aho dia hananganana an'io tovolahy io, ary omeko an'ilay volamena ao anaty vato izy mba hanatsara ny fiainany. Mba hanana ny fiainana mamiratra toy ny rehetra e! Tena mitsinjo ny mpanompo tokoa ilay Andriamanitra Mpahary matoa nahaseho an'azy izao fahitana izao ka! Eh! Ho avy tsy ho ela ry Tafita! Ho avy hanova ny fiainanao! Aza kivy fa ho tahananao ny Tompo. Izy le Mpanjaka mahery. Mba miangavy re madama, mba omeo an'izay asa misy ao aminao re aho azafady e! Tena mitanao re madama. Fa asa toy ny ahoana ary no tadiavinao aty amiko e? An? Na ny paozinao aza anie ohatran'ny maha tsy te handray izany e! Olona voretra! Jereo anie ny akanjonao sy ny pataloha anaovanao fa maloto be e! Ny kapa anaovanao aza moa jereo raha tsy misy paingotra beko. Madama, aza ny fitafiana anaovako re no jerena fa ny fahavononako hiasa e! Ny tsy fananako anie no mahatonga maloto fitafiana toy izao e! Mba satrin'ny malemy anie ry madama mba hibitabitaka sy handihy e! Saingy tsy afa-manoatra satria malemy. Mba satriko koa ny hianjaika amin'ireny fitafiana mihaja sy madio ireny saingy tsisy hatoraka amin'izany e! Saingy tsisy hatoraka amin'izany e! Shh! Ela be zany fa inona hoa le asa tadiavinao fa mbola maika anie za e! Ze misy re madama ataoko daholo a! Ze hitanao fa mety amiko dia tsy maninona, tsy mifidy asa re aho e! Na asaiko mangalatra sy mamono olona aza ve dia mbola mety aminao foana? Aiza kosa madama dia hoe hangalatra sy hamono olona, mba asa hafa kosa e! Hay! Ka inona ary ny diploma anananao? Ah, izany hoe bac moins sept tompoko. Izany hoe. Izany hoe cepe fotsiny izany ny diplaomanao? Eny tompoko. Ese e! Cepe hono. Inona koa mba asa sahaza ny diplaomanao? Inona koa mba asa sahaza an'izany diplaomanao izany? Mpanary fako? Andre kosa madama. Izao ry tovolahy tsara tarehy fa maloto fitafy an! Tsy misy asa afaka omeko anao izany ato. Mangalà aloha BPC farafaharatsiny dia raisiko jardinier ato aminay. Ary aleha amin'izay mandeha any fa mandoto rivotra fotsiny itony. Maimbomaimbo mahasosotra. Enao ty ngamba efa ho iray volana tsy mba nisasa e! Mialà eto amin'izay e! Aleha! Eny ary madama, misaotra betsaka dia mirary soa anao. Dia mirary soa anao koa e! Mba may vava koa le renin'i Rija ka! Fanambaniana re izao! Hum! Toy ireny daholo ve izany ny toetran'ny olona mpanankarena eto amin'i Madagasikara e? Manamavo ny tsy manana dia manao tsindrio fanavy ny mantra? Mampalahelo ilay fisainana ka! Natory ity Rija nefa za miporitra be. Hum! Za kosa aloha matahotra hoe any amin'ny WC e! Mbola mandalo an'ilay lalantsara lava be mantsy vao tonga any. Dia ahoana ary ny ataoko e? Miaritra mandra-maraina eto ve? Ah! Nefa izao aza vao amin'ny 12 alina. Ha! Tsy ho vaky tadavety ve raha maraina vao any amin'ny WC e? Aa! Aleo rangahy mankany fa ze alana Aleo rangahy mankany fa ze alehany any aloha ka. Ary andeha ho aiza ndry izany ry volana? Oay! Maman! Hay io taitra be koa aho! Neveriko fa iza ary? Andeha ho any amin'ny WC ary maman fa poritra be a! Hay! Mandehana ary! Ny saiko ve no mamorona sa ahoana e? Raha ny fijeriko an'i maman teo dia ohatry ny hoe efa niandry izay hivoahako teo an-dalantsara izany. Ohatry ny hoe efa nijoro ela be teo izany izy. Volana malalako. Oay, fa iza koa izany? Ny vadinao ihany akia. Nga Asmodea na diable. Ahoana tsara? Andry akaky io fa fa toa biby olona be ty. Olona misy tandroka sy rambo. Io an jereo fa lava be sady maranitra be. Ny akanjony mainty ranoray. Aa hiverina aho fa tsy ho any ka. Ho aiza ny malalako e! Iza fa manenjika ilay izy teo? Vonjeo! Vonjeo ry fa misy biby olona manenjika anah io a! Vonjeo e! Vonjeo maman a! Fa misy inona ry kala kely ty no toa mitabataba ndry a? Inona ny antony iantsoantsoan-dry vonjeo a? Maman a! Loza fa misy biby olona manenjika anah ry io a! Io an-dalantsara io. Biby olona? Aiza izany? Aza dia miteniteny foana eo ry Volana. Io maman a! Ah, oadray, ary fa lasa aiza izy teo? Aza mamela gina re ry Volana a! Aiza akory izay lazain-dry fa bibiolona manenjika an-dry ao e! Aiza izy eo? Aa! Lasa ndry matory fa aza mamorona zavatra tsy misy eo. Ny sain-dry mihitsy no efa mamorona ka bibiolona bibiolona. Soa ihany Rija fa tsy taitra fa raha tsy izany dia tsy haiko intsony ny nataony an-dry teo. Tena noana mafy aho izany. Nefa rako ity koa angamba dia ho faty mosary mihitsy ka. Tena marina e! Aizako, mosary am-pahavaratra, rovi-damba ririnina, raviko-tsaina mba fitafiako, tsy mba misy andro tsara ho ahy mihitsy e! Eh! Aiza ianao Rafifaliana? Aiza ianao Rafitiavana? Nankaiza daholo nareo no tsy hita e? Rehefa tsy ho hita intsony angamba nareo dia tsy maintsy antsoiko Rafahafatesana ka. Fa iza no anjaran'ny olom-bozona toa ahy e? Fa maninona izato ze ry tovolahy tsara tarehy no malok'endrika sy feno alahelo be toy izao? A! Fa, fa iza moa ianao tompoko azafady? Za ty e! Mbola ho fantatr'i Aina fa raha sitrak'i se dia mba eto any an-tranon'i se aloha. Ho any an-tranoko hoe ve? Eh! Dadabe a! Ay hoy zay! Ny tranoko anie ka sady ratsy no kely e! Sady tsy misy sakafo azoko omena anao aho satria na za koa ara zao tsy mihinana. Zao fotsiny no lazaiko an'se a! Eh! Eto any an-tranon'i se fa hitondra vahaolana ho an'se a! Ndao e! Ndao eto any a! Aza dia mampime anah ry ianao ry dadabe a! Ianao izao ve no hitondra vahaolana ho ahy e? Ie! Miala tsiny aloha fa tsy hoe manambany anao aho akory e! Fa ny zavatra hitako no lazaiko. Odry! Raha ny fijeriko anao izao mantsy dia toa olona sahirana toy ahy ihany ko. Jereo ny fitafianao ary fa sady maloto no rovidrovitra toy ny ahy ihany. Dia maninona ka? Ka vahaolana inona moa izany tompoko no mba omenao ahy? Hamono tena? Aiza akory se dia hoe hamono tena? Hitako. Hita se? Eh. Eo amin'ny fiainana, na misy olana be toy inona, na avy tahaky ny tendrombohitra aza, na misy ady-tsaina mankadiry, dia tsy vahaolana mihitsy izany famonoan-tena izany. Azon'i se zay? Eh, tompoko. Mila se matanjahantsaina, mila ihany koa se mitolona am-bavaka. Ary ho hitan'i se ho azy ny vahaolana tsara raha tanterak'i se ireo. Izany ve tompoko? Ie! Fa iza marina moa ianao e? Toa mahaliana ahy izany resaka ambaranao amiko izany ko. I Rabeza no anarako e! Rehefa tonga any an-tranon'i se tsika no miresaka misimisy kokoa fa andao za ho eto any aloha e! Hay, ka andao ary izany ko, fa mbola lavidavitra miala eto anie ny tranoko e! Soa mantsy ianao dia ho reraka be ko, mbola mahavita dia tongotra ve ianao io? Aza matahotra se fa mbola vitako tsara raha ze dia tongotra izany e! Andao tariho lalana makany. Hum, fa hono aho tompoko? Eh! Azafady raha toa ka manontany anao an'ity aho. Tsy maninona ka. Eo amin'ny firy taona eo moa izany izao ianao raha tsy mahadiso e? Ny volonao rehetra manko toa efa tapitra fotsy be daholo ko. Mahafinaritra mihitsy ze ity ka. 90 taona re za e! Ah! Nefa dia mbola matanjaka be toy izao ve? Eh! Sambatra ianao fa ela velona. Ie, dia mipetrapetraha tompoko eny ambony fandriana eny a! Ato amiko moa tsy mba misy seza akory ko! Tokantranon'olona sahirana sy mahantra moa ny ato e! Eh! Se koa zany tss! Marina aloha ny voalazan'i Se fa tokantranon'olona sahirana sy mahantra tokoa ny ato e! Ka zay mihitsy e! Nefa manomboka izao a! Dia ho tokantranon'olona feno harena sy fahasambarana ny ato. Aa! Ahoana? Tsy azoko a! Zaho Se a! Irak'ilay Andriamanitra Mpahary izao tontolo izao aho no tonga eto amin'i Se. Aa! Izany e! Ny rany aty amin'i Se mba hamonjy sy hanafaka an'i Se ao anatin'izao fahantrana izao. Tsapany loatra mantsy fa olona matoky sy mino azy se dia izao omeny valim-bavaka izao. Dadabe a! Ahoana? Anjely nirahan'Andriamanitra hamonjy ahy izany ianao raha azoko tsara? Mbola ho fantatr'i se ny momba any aoriana any e! Fa zao aloha, nomen'Andriamanitra fahasoavana manokana momba ny tsindrimandry sy ny fahitana aho. Ay! Na ny anaran'i se aza anie efa nampahafantariny ahy e! Moa tsy tafita ny anaran'se io? Eny tompoko, tena tafita mihitsy no anarako. Hitan'se izany? Tamin'ny alalan'ny fahitana koa no nahitako ny toerana misy an'se. Izany ve tompoko? Ie. Ka izao no izy ry se a. Eny tompoko. Reto a, misy volamena maromaro. Omena an'se ireto mba hivotan'se eo amin'ny fiainana. Dia izao a. Aza mba manome tsiny an'Andriamanitra izany na mafy toy inona na mafy toy inona zavatra mitranga eo amin'ny fiainana. Dia fadio koa ny manao tsindrifanavy sy manambony tena rehefa tafiditra e! Ny olona amin'izao mantsy lasa miavonavona sy miseho mahavita tena rehefa lasa manankarena eo amin'ny fiainana e! Marina aloha izany e! Miseho ho toa tena tsy azo atao n'inon'inona. Tandremo kely anaka a! Aza mba manao toy izany ianao raha te hovonjena. Oay marina izany volamena omena ho ahy daholo ve re tompoko? Ie, omena an'se ireo ka raiso dia hatsarao ny ho avin'se. Ampio ny mahantra sy ny tsy manana. Ary mazotoa manompo an'Andriamanitra Tsitoha ilay Tompon'ny fahatsarana e! Misaotra indrindra tompoko. Hay ve ka mba mahita ny fahoriako ihany izao Andriamanitra tompoko izao e. Misaotra tompoko. Tafita! Ahoana? Andriamanitra dia mahita izay rehetra manjo ny mpanompony ety ambonin'ny tany. Tsy hoe mody fanina izy akory na tsy te hamaly vavaka fa ny olombelona no mba tiany hanana faharetana toa an'i Joba e! Aiza ny tantaran'i Joba? Eny tompoko. Mila manana faharetana toa an'i Josefa zanak'i Jakoba ny olombelona raha te hahazo valim-bavaka eo amin'ny fiainana. Ary tsarovy koa ny nahazo an'i Josefa. Namidy ho andevo aloha dia avy eo nigadra indray. Zay vao lasa praiminisitra tany Egypte. Ary tena mahay soratra masina be ianao a! Odry! Hita mihitsy hoe mpamaky Baiboly. Sh, Fa maninona koa ary aho no lasa poritra teo any amin'ny WC foana rehefa alina toy izao e? Nefa anie aho hatramin'ny maraina tsy mba nanao ohatr'izany. Ah, inona koa moa izany fa dia tsy maintsy handeha irery any amin'ny WC indray izany ko. Iza ve no hifoha eo? Izy ary ity jereo raha tsy matory be tsy mareza eto ambonin'ny tany akory. Fa amin'ny firy aloha izao e? Oay, hay vao amin'ny iray maraina? Oay, io indray maman fa mijoro eto Ambalatsara. Fa ahoana mihitsy ary e? Toa hitako ato foana maman rehefa mifoha alina ohatr'izao aho. Ny iray fohazako nefa miovaova foana. Sao dia sanatria aza ka mpamosavy ity maman ity e? Hum, asa! Ary aleo mandefa mivandravandra be aty anie izy izany e! Volana! Volana malalako! Oay! Fa toa, toa ilay biby olona indray ity! Fa iza ianao e? Za! Za no tianao ho fantatra? Za no Asmodea! Na diable vadinao! Mazava diable! Vadinao? Ie! Fa vadinao ahoana koa? Ry iza ny vadiko fa tsy ianao izany e! Biby olona ohatranao izao ve no vadiana? Hein? Volana ô! Vadin'i Rija ve ianao dia tsy miray fandriana nareo e! Vady ve nareo dia mbola tsy nifampiteraka ihany? Ny vatanao aza tsy mbola nikitihany akoriny! Za vadinao e! Aa! Aza manantona ahy akory ianao a! Andao akia hiray amiko ry volana a! Efa vita fatotra amiko ianao ka tsy maintsy miray amiko e! Andao akia! Vonjeo! Vonjeo aho maman fa io indray ilay biby olona! Maman a! Vonjeo! Ohatra e! Torana ilay kiana ratsy ity! Vehivavy mandreraka sy manahirana mihitsy izany raolona a! Ary aleo fohazana indray izay hibata an'io ka! Za kosa aloha tsy hibata an'io e! Mbola aiza anefa nanaovako an-dry ry kiala volana tambanivohitra a! Vao manomboka anie izao ny lalao e! Ary tsy maintsy tanteraka ny faniriako amin-dry! Raha azoko natao ny tonga dia namono an'ity aloha a! Tonga dia vonoiko mihitsy. Saingy mbola tsy izany aloha izao no mahamaika ahy. Ary aleo antsoin'i Rija fa tsy. Rija! Ô Rija! Avia mba batao hikala tambanivohitra ity fa torana mitsirara be eto e! Haingana ianao e! Humm! Manomboka tsy tamana ato amin'ity trano ity aho marina. Aizako, isak'alina izao ve dia tsy maintsy hihaona amin'iny biby olona iny foana? Biby olona mampatahotra be. Ny lohany amin'izany lava be. Ny nifiny koa lava be ohatran'ireny amin'ny film vampire ireny. Misy tandroka sy rano koa ny vatany. Ha! Iny tokoa ve no hasina dia araka ny voalazany? Mahagaga anefa dia mama milaza fa tsy mahita an'ilay biby olona nefa dia ao an-dalantsara foana izy amin'ireny fotoana ahitako an'ilay biby olona ireny. Humm! Tena hafahafa ka! Mitady hahalasa dalana mihitsy e! Ritra aloha rariny raha tsy maheno satria izy ary re no natoronatoko. Fa i mama mihitsy no mahagaga ahy e! Ramatoa hafahafa. Ary ilay tenin'ny biby olona tamiko hoe efa vita fatotra tamiko ianao, iza koa no nanao fatotra taminy iny? Sao dia mba misy mahazo an'i Volana ary ao e? Sao dia sanatria marary izy? Toa malahelo azy manko aho izany an! Fa maninona ary ny zanako e? Aa! Tena tsy tafatombina mihitsy ny saiko izany ka! Aleo fa rahampitso mihitsy aho dia ho any Antananarivo any hanainga ny zanako e! Sady efa ela koa izay no tsy mba nihaonanay mianaka. Humm! Ka inona hoe izato vaovao ry Neny a? Elaela anie izay tsy nihaona an'izay e! Nahoana? Salama tsara daholo ny any an-tanàna any? Ny vaovao re tsy misy fa manina re dia malahelo e! Dia izao tonga mamangy an-dry izao. Ny any an-tanàna indray salama tsara daholo e! Ka manahoana re tsy ny tokantrano vao a? Milamina tsara? Humm! Milamindamina ihany ry Neny a! Hum! Fa milamindamina ahoana akia ry Volana? Misy tsy milamina izany raha azoko tsara ny lazain-dry a! Ary fa maninona tokoa moa ndry no ohatran'ny lasa mahia kely ohatran'izao e? Jereo ange fa tena mince kely ndry e! Fa inona ry Volana a? Za zao mieritreritra hoe mba lasa matavy ery ndry satria vadina mpanan-karena. Hay kay vao menamena kely ohatran'izao. Dia ho lazaiko amin'i Neny ve ny zavatra iainako ato e? Aa! Aleo tsy tenenina anazy sao vao mainka hampitombo ny aretim-pony eo ka. Volana! Ie! Volana! Ay! Ahoana ry Neny? Aa! Dia misy mahazo an-dry mihitsy ny fijeriko an-dry fa tsy milaza amiko e! Teneno amin'i Neny ny olana e! Haingana! Teneno amiko hoa Volana! Neny a! Hum? Volana a! Mandehana re tsy mba ampio kely fa raha hanao an'ilay zavatra ao fa tsy mety vitan'irery anie e! Ka za anie mbola miresaka amin'i Neny e! Ka ilay zavatra ao re tsy afaka miandry a! Izany resaka izany afaka tohizana amin'ny manaraka. Hum, eny indray ary ko. Ah, ndray izany mba toetran'ilay ramatoa ity. Hay masiaka be ohatran'izao izy iny e. Hum, tsy mba nampoiziko. Ie, ka sao dia handeha amin'izay ianao ramatoa Sahondra? Raha handeha izao mantsy ianao dia afaka aterin'i Razeva fa raha mbola miandry kosa dia tsy mety intsony ko. Tsy alainao mandeha izao dia mba tsy miala frais e. Hay e! Aleo ary handeha amin'izao e! Fa aleo ary za mba hanao veloma kely an-janako e! Ka malakilaky kely ary ianao e! Efa miandry anao anaty fiara ao Razefa. Vetivety fotsiny re a! Za kosa ve dia tsy mba hanao veloma ny zanako e! Tena misaotra betsaka anao ry Dada Rabeza a! Ee, tsisy isaorana ry se a! Tena misaotra fa raha tsy ny anao angamba dia tena mety mbola tsy nivoatra toy izao mihitsy ny fiainako e! Tafita! Ahoana tompoko? Tsy efa ampy kosa ve izay fisaorana efa natao sy ahy izay e? Efa impolo angamba se izay no nisaotra ahy foana. Aa! Tena aoka izay se a! Ka satriko foana kosa anie hisaotra anao e! Ianao anie no nampiova ny fiainako toy izao ka rariny loatra raha tolorako fisaorana foana e. Eny e! Marina ange izany saingy ny ahy kosa efa tafahoatra loatra ko. Fa zao e! Raha nahatsapa se hoe nahita fiovana tsara teo amin'ny fiainany se dia Andriamanitra irery ihany no isaory. Izy irery ihany se no mendrika tolorana fisaorana sy voninahitra. Marina tokoa izany tompoko. Fa reto aloha ry dada Rabe zay mba misy vola kely avy aty amiko a. Omeko anao reto. Oh ry Tafita! Ahoana e? Fa se ve adala e? Ataoko inona ary vola? Sady efa nafoiko an'i se maimaimpoana ange ireny zavatra rehetra ireny ka na ny vidiny aza dia afoiko ho an'i se e. Zany ve tompoko? Ie, fa zao ry se a! Ahoana e? Efa ela ihany izay nijanonako taty izay ka aleo mba hody amin'izay angamba aho e! Efa vita koa mantsy ny zavatra nanirahana ahy taty. Dia handeha hody ve izany ianao? Ie. Fa iza tokoa moa izany ry Dada Rabe izany tena tanàna ipetrahanao azafady e? Mbola tsy nolazainao tamiko mihitsy mantsy ko. Any e! Tsy ho fantatr'ise na ho lazaiko an'ise aza. Fa ny azoko lazaina fotsiny dia hoe toerana mahafinaritra ny any. Hay e! Ie! Ny tontolo manodidina milamina avokoa. Ny rivotra iainana madio fa tsy mba toy ny aty e! Hay e! Ka zao ary e! Aleo za mba hanaraka anao any dia amin'izay mba hitako ny tranonao. Zany? Amin'izay koa anie za mba afaka mamangy anao any matetika e! Sady za tsy mbola niala teto mihitsy mantsy. Tsy maninona mihitsy ka! Ze ihany io! Raha ohatra ka vonona ise dia andao fa misokatra ho an'se ny varavarako. Ka aleo ary tsika raha izany tonga dia hiomana dia handeha e! Ise no mila miomana fa za moa hiomana hanao inona? Hay tokoa moa! Ie! Za zao ihany dia vita! Ka misy akanjo novidiako anao izay ao re ry Dada Rabeza a! Complet ambony ambany mantsy ilay izy. Nataoko amin'ilay lafo vidy mihitsy satria mendrika anao loatra izany ko. Tena mahafinaritra mihitsy ny toetran'i se ty ka! Mba marina e! Hay! Ie! Zany toetran'i se feno fahatsorana sy fahadiovam-po zany mihitsy no itiavan'Andriamanitra an'i se. Ie! Tena misaotra betsaka ry se a! Andray marina! Tena mahafinaritra be ny tanàna aty aminareo aty ry Dada Rabeza a! Zany? Maty honina foana. Tena satriko foana hijanona aty nefa tsy maintsy mody moa izany ako. Aza very se! Fa hono hoa? Rahoviana moa se no mikasa ny hody ka? Rahampitso aho mikasa hody amin'izay e! Fa hono tokoa ry Dada Rabeza a! Efa hatramin'ny ianao mbola kely mihitsy ve izany no nahita fahitana ohatr'izao sa vao haingana ihany? Efa ela dia ela tokoa ry se a! Hay! Eh! Efa ela no nanomezan'Andriamanitra an'io fanomezam-pahasoavana io! Izany ve? Eh! Ary ianao ve izany tsy mba mahita zavatra efa lasa fa tsy maintsy hoe ny ho avy foana ka? Tsy izany mantsy fa ny momba an'ireo ray aman-dreniko ireo no mba tiako ho fantarina e! Iza izy ireo ary efa maty ve sa mbola velona? Afaka mahita ny efa lasa koa ka! Hay kosa! Ie, raha momba ny ray aman-dreniny sy indray no tian'se ho fantatra, dia mety ho fantatra ihany izany fa amin'ny alalan'ny vavaka fifadian-kanina. Izany ve ry Dada Rabeza? Dia mety ho fantatrao ihany ve izany ny ray aman-dreniko raha izany? Tokony ianao raha mahavita an'io vavaka fifadian-kanina io e! Raha mamaky Baiboly se dia hay se ny nataon'i Daniela sy ny namany telo lahy. Nanofy ny mpanjaka tamin'izay e! Nefa tsy tadidiny akory ilay nofiny nony maraina ny andro. I Daniela anefa no nahafantatra ny nofin'io mpanjaka io sy ny hevitr'ilay nofy. Tamin'ny fomba ahoana ary no nahafantaran'i Daniela an'izany hoy isika? Tamin'ny alalan'ny vavaka fifadian-kanina no nataon'i Daniela sy ireo namany telo lahy tamin'ny andro alina e. Ie. Hay, hay se tsara ilay tantarako no. Ie. Ie, ny finoana ry se no tena miteraka fahagagana. Ao fa hanao vavaka fifadian-kanina aho e. Dia se koa an, manaova toy izany any amin'ny toerana misy an'i se. Mino aho fa ampahafantarin'Andriamanitra antsika ny mombamomba an'ireo ray aman-drenin'ise e. Enga anie ry Dada Rabeza. Fa izao a! Eny tompoko. Mitandrema tsara se fa maro izao no lasa fahavalon'i se amin'io se lasa manankarena io. Ay! Ee, ny olona anie ka tsy faly amin'ny fivoaran'i se izany e. Andraso, ity, aty misy rano omeko an'i se dia sotroy. Aha, fa rano inona koa ity ry Dada Rabeza? Sotroy fotsiny se fa mahasoa iny a! Hiaro an'se amin'ny ratsy toy ny olona tsy tia an'se iny. Toy ny mosavy sy ny varatra e! Zany ve tompoko? Eny oa! Ary aleo tonga dia sotroiko ity raha izany ko. Ary tsara tsiro be kosa anie izany ry Dada Rabezy e! Misaotra betsaka e! Ie, manomboka izao a! Dia tsy handaitra amin'se intsony ny mosavy ataon'olona. Hay e! Tsy voan'ny varatra milatsaka izany se. He! Iza moa ity olona miseho mpanan-karena eto amin'ny tanàna ity? Aiza koa ve tao anatin'ny fotoana vitsy monja dia nahavita trano mijoalajoala be toy io izy? Amin'io eto akaikin'ny tranoko mihitsy. Marina mafy raha mba misy dikany mihitsy ny tranoko raha ampitahaina amin'io trano io. He! Miseho milay an! Ary aleo atao amin'ny fanaovana azy e! Tsisy olona tokony mitrindry an'azy izany raha mbola eto amin'ity tanàna ity. Ary aleo miantso ny masina fa tsy. Masina ozy, masina ozy. Aiza ianao fa mila anao ny mpanomponao e. Tongava fa misy miseho milay nefa tsy milay eto amin'ny tanàna. Tonga dia latsao varatra ny tompon'io trano mijoalajoala be eto akaikinay io. Aleo hirehitra ho may any. Masina ozy, masina ozy. Oay, tena saika voan'ny varatra aho marina. Soa ihany fa lasa tao anatin'io tatatra io. Tena midobodoboka be izany foko izany. Andray, fa inona koa ary ny varatra amin'ity andro maina be ity iny e? Hafahafa koa izany ka. Oay, loza fa tsy vola io tsy valahara io. Aleo asiana ihany. Izany no manaraka e! Andriamanitra ô! Ah, tena saika voan'ilay varatra teo indray aho ka. Marina mafy raha tsy izaho mihitsy misy mikendry mandatsa-baratra. Ah, Tompo ô, arovy aho. He, ary tena mahery vintana mihitsy anie ilay tava-tsoavaly io izany e! Mpilalao ody ratsy koa angamba ilay io ka. Hum, aleo rangahy mody haingana aloha fa sao dia ho faty latsaham-baratra aty an-dalana aty eo a! Ary aleo asiana fanintelony. Indro ity tatazo a! Matesa ahy! Kay! Fanintelony izay! Jereo ny olona raha tsy mandositra daholo! Oay! Ary misy sarin'olona anie eo amin'io toerana nilatsahan'ny varatra io e! Ao e! Oay! Fa toa maman'i Rija? Raha azoko tsara izany dia io no nandatsa-baratra ahy teo? Ao hoe rorana? Poa! Kay! Inona izany aty amin'ny tarehako aty izany? Dain! Marina tsy rora izany! Mino mihitsy aho fa tena mpilalao ody ratsy mahery mihitsy ilay tsisy saina io, matoa mahavita manao an'izao. Ary eto amin'ity tany ity koa tsisy olona manankarena fotsiny amin'izao izany raha tsy manao zavatra e! Ohatranay ohatra. Ary hifampitady eto isika ry ilay tsy manjary ity raha izany. Hita eo izay mahery na ny ngodiko na ny tena e! Zay kosa fa tsisy nilatsaka tsony ka! Ary tena mandaitra tokoa izany le rano nomen'i Dada Rabeza nosotroiko iny a! Fa mba rano inona tokoa ary moa e? Tena mahay zavatra mihitsy anie iny Dada Rabeza iny e! Sambatra izy manana izany fanomezam-pahasoavana izany, sady ny azy tsara satria entiny hanasoavana ny hafa fa tsy hitadiavana tombontsoa ho an'ny tenany manokana akory. Ny sasa very angaha ko raha tsy misy vola tsy ampiasainy, nefa anie dia omena maimaimpoana e! Mbola hanadinana anazy re indray andro any. Poritra be indray aza izany. Ee, dia tsy maintsy ho any amin'ny WC indray izany ko. Dia hihaona amin'ilay biby olona iny indray. Ah, aleo hatrehako izay zava-misy ao e. Jesoa ô, arovy ity zandrinao. Io indray maman. Mino aho fa mpamosavy mihitsy ilay ramatoa ity ka. Jereo izato fijeriny fa mampatahotra be. Ny volony anie an, misarakorako be sanatria hoe vorondolo. Hum, tonga ato amin'ny WC ihany aty. Ary mba tsy teto indray ilay biby olona androany an. Volana! Ah, hay, tonga indray aty. Volana! Raha manaiky miray amiko ianao an, dia ataoko ho sambatra be tsisy toy izany. N'inon'inona tadiavinao dia omeko anao avokoa. Anà anie ny fahefana ry volana e! Mahay mamorona ny tsy misy aho. Ka andao akia hiray vadiko a! Sanatria! Tsy hisy hiray aminao izany eo e! Ary tsy manam-pahefana izany ianao fa an'Andriamanitra irery ihany ny fahefana e! Ary tena miseho milay mihitsy anie teny ity izany ry kala tambanivohitra ity e! Tsy hay tena angaha fa vitako anie ny manala ny hay tena e! Ka maneke moramora raha tsy te ho faty. Hita teny reo nifiko maranitra be reo? Reo nitsoako ny raha tena. Ary etsy zato izy fa ela be zany e! Mialà amin'ny anaran'i Jesoa Kristy any ianao ry ingahy Asmodia a! Tsy hanananao fahefana izany ny vatako e! Tay! Ary manota vady le kala alika vavy ty! Voninahitra anie ho an'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen! Anjely mpiambina anay, ambeno sy arovy ny tenanay. Matiko tena! Oay! Misy afo mirehatra manasaraka anay sy ilay biby olona io. Hein! Mahery tena androany. Andeha aloha saingy tsarovy fa tsy maintsy mbola hiverina ary tsy maintsy miray amiko tena. Zay, lasa ihany izy. Dia tsy hita ho azy teo koa ilay afo nirehatra. Misaotra indrindra ry Jesoa Kristy fa mbola narovanao tamin'iny biby olona iny aho. Amen. Zao no lazaiko anao ry Fanja, satria tsy mety miray amiko mihitsy ny vinanto vavinao dia ho avy aho haka ny vadinao. Ho vonoiko ny vadinao satria tsy nahatanteraka ny fifanarahana ianao. Ah! Aza manao an'izany re tompoko ô! Dia ho vonoinao ve izany ny vadiko e? Mamindra fo re e! Ô ry Vanja! Za tsy mamindra fo izany na dia indray mandeha aza. Ny ahy rehefa tsy mahatanteraka ny zavatra tiako sy angatahako dia tonga dia vonoiko. Ka maninona nefa raha tenanao fotsiny volana fa aiza izy no tsy hanaiky io e? Hein! Vanja! Inona moa no tsy efa nataoko azy e? Saingy misy mpiaro izy dia tsy afaka ataoko n'inon'inona. Aa! Mpiaro izy izany? Izany koa ve dia tsy hainao e? Ianao aza manao an'izay mahatezitra ahy a! Azafady re a! Ary maninona moa raha raha izany no iraisanao dia tsy vonoinao ny vadiko e? Inona? Ianao ve? Ianao izany anie ka manamaivana ahy mihitsy ry Fanja e! Raha nety izany efa ela no nataoko. Tovovavy madio ohatran'ny volana no ilaiko fa tsy toa anao efa miketrona tarehy toy izao e! Ianao ity tena ramatoa môlamôla ka zao! Anio alina ihany dia ho vonoiko ny vadinao! Hahahahaha! Mifona re e! Mba mamindrafo amiko ity indray mandeha ity! Hahahahaha! Fa averiko aminao impiry ary vao azonao ny tiako lazaina e! A! Teny malagasy mazava be no efa nambarako anao fa tsy mamindra fo zany hoa za. Rehefa tsy mahavita ny sitrapoko tonga dia vonoiko. Zaranao aza mba ny vadinao fa tsy ianao no vonoiko eoko. Ie, fa raha mbola tsy tanteraka kosa aloha ny zavatra tadiaviko dia tsy maintsy hiafara amin'ny famonoana anao ihany e! Ary eo ianao fa lasa aloha grand e! Andao anao aloha ny henjana. Ny henjana ihany no mahavita mamono olona eto amin'ny fiainana eto. Tena tafiditra ato an-davaky ny liona aho ty marina. Nangarom-biby an-davaka aho ty marina ka ifotoeran'ny rambony. May ny afo natsangako ihany aho ty. Nanenenako ihany aho nanao fifanekena tamin'ity biby olona ity ka. Andry re Rakoto a! Dia nilaozanao tokoa mantsy izay miala ka! Navelanao kamboty sahady ve ry Rijakely? Navelanao ho mananotena sahady aho! Rakoto a! Aza ilaozanao re izay e! Mifona moa e! Mifohaza moa e! Ok izay ry maman a! Mahereza fa fiainana izao. Fiainana. Tena tsy maintsy lalova manan'aina rehetra ety ambany masoandro izaho e! Mahereza re e! Inona koa ny an-dry e? Tena ihany no nahatonga ny vadiko maty toy izao. Raha nanaiky ny lamina napetrako tena dia tsy mbola toy izao ny vadiko. Mbola tsy tokony ho faty izy. Saingy noho ilay ratsy vitany ity dia maty ihany ny vadiko. Mpamosavy tsy vanona ny tena e! Maman a! Fa inona ity lazainao? Mizaha ahoana moa no nahafaty ny vadinao? Tsy efa narary tao akory izy? Tsy te hahalala an'izany aho. Tena mihitsy no namosavy azy e! Aa! Sao dia mba tafahoatra kosa izany vavanao izany ry maman a! Ity maman fa tany iza koa maman an'ity? Za ry kala tsy niteraka tambanivohi-bavy toa tena a! Rija ihany ny zanako fa tsy tena. Maman a! Sao dia tsy rariny kosa e! Maninona raha aterina any amin'i Neny rehefa tsy tianareo fa tsy ampijaliana ohatran'izao? Fa inona koa ary ity nataoko? Aleo aloha tambatambazina ilay kala kely ity sao handositra eo ka hanaraka hatramin'ny aiko koa. Aa! Avelao mihitsy ary maman hody rehefa tsy tianareo a! Aa! Volana a! Azafady akia raha nampalahelo an-dry zavatra nataoko teo a! Azafady fa mankarary ny saiko izao nahafatesan-dRakoto izao dia lasa niteniteny foana aho e! Azafady a! Fantatro anie ry maman fa malahelo tokoa ianao e! Nefa mitandrema ihany fa sao dia sanatria ka ho lasa adala eo. Mamela anao aho e. Misaotra retsy a! Ary mandehana aloha nareo sy Rija manamboatra ferapara fa izaho hiantso ny fianakaviana. Any Faratsiho e! Any mantsy Rakoto no alevina. Eny ary maman a! Lasa ary aloha za e! Saika loza iny marina. Mitandrema ihany re ry Fanja sao votro eo ny haza. Tsy avelako vitavita mora izany kosa aloha izao fahafatesan-dRakoto izao e. Tsy maintsy solony ry ry kala volana a. Aleo voalevina eo fotsiny ny razana dia mitohy ny tantara e. Ary tsy Rija sy ny vadiny ve retsy mametaka taratasy amin'ny rindrina retsy e? Ee, tena ry zareo mihitsy ireo ka! Fa misy inona ary? Aleo aloha hanatona an'iny amin'izay hita eo e! Voapetaka ity Rija a! Andao amin'izay handeha. Manahoana nareo? Salama tompoko ô! Oay! Fa ho aiza koa Rija e? Rija! Rija! Oay! Hay kay miresaka amin'ry olona ry iziko. I Loza koa aloha aloha ramose a! Aa azafady kely anie madama e! Saika mba hanontany kely anao fotsiny aho azafady. Oe ahoana izay? Ary ataovy malakilaky ny fanontanianao azafady fa soa tezitra ny vadiko eo ka! Aa vetivety ihany ka! Inona kay ilay taratasy napetakareo teo azafady? Hay ve izany e! Ferapara re io e! Aa Ferapara? Fa iza maty ka? Dadan-dRija. Izay fa lasa ramose a! Io vakio ny ferapara raha te hahafantatra ny andinindininy ianao. Veloma e! Aa andraso aloha e! Ndry. Lasa ihany izy marina. Ary aleo nge aloha vakio ity ferapara ity e! Hay efa 60 taona le rangahy iny nefa mbola tanora be. Rahoviana no nalevina? Hay amin'ny larobia nefa re tsy io. Hay, ary andeha hamangy ao izany aho rahariva raha izany ko, sady mba hiandry faty koa e. Mino aho manko fa misy firehetan-tory ny amin'izany matoa tsisy soratra eto hoe tsisy firehetan-tory. Fa lasa ihany aloha ny saiko e! Toa lasa mahia kely izany ange ilay vadin'i Rija e! Fa maninona ary? Ary sambany koa aloha vao nahita azy nivoaka tao e! Tsy efa ho 2 taona izay izy iny tsy nivoaka tao intsony e! Inona koa anefa moa no idirako amin'izany e? Asa izany fa tsy ahy. Tena tsy nampoiziko hoe be olona hiandry faty be ohatran'izao mihitsy ato ka. Raha ny toetra ratsin'ny renin'i Rija manko no jerena dia marina mafy io raha mba hisy andry faty izany. Soa ihany aloha fa mba olona tia fihavanana ihany ireto olona eto an-tanàna ireto e. Hum, gasy rahateo koa moa tsy mba miady amam-paty izany. Andao ke tsika ry fara hizara kafe any ambany a! Aleo Rija no hizara aty ambony. Ohatray, fa amin'ny firy sahady ary izao no toa ohatry ny efa misy fizarana kafe sahady ao? Oay eo, hay ve ka efa amin'ny 10 ora alina sahady izao e? Mandeha koa izany fotoana izany ka. Ndry. Ary ny vadin'i Rija sy ilay mpanampiny mihitsy ange ireto mizara kafe ireto izany e. Oay, mitodika aty ilay vadin'i Rija dia mitsikitsiky be. Sambany tena sambany aho mba nahita an'ity madama ity nitsikitsiky be ohatran'izao. Ohatran'ireny olona fampatorana ireny no fijeriko azy. Ohatran'ireny hoe gadra mivoaka fonja ireny mihitsy. Reny ry zareo fa mankaty. Inona no sotroinao ramose a? Kafe sa dite sa thé KO? Ataovy thé KO re e, azafady indrindra. Hay, ity ary e. Misaotra indrindra tompoko. Faro, tonga akia dia mba aorino kely ireny kaopy ireny a! Za hiandry an'ity ramose ity eto e. Ao fa hosotroiko malakilaky ity madama fa aza matahotra ianao a. Aa ka, sotroy milamina ramose fa tsisy mamaika anie io e. Mbola ho ela koa anie vao harena ny andro e. Teneno raha mbola ampiana a. Aa ka, aoka izay madama f'efa ampy ity a. Fa ramose ô, afaka mba manampy ahy ve ianao azafady? Aa, afaka manampy anao amin'inona moa izay azafady? Mba vonjeo re aho fa mijaly be ato amin'ity tokantrano ity aho. Tena mila ny fanampianao aho e. Mijaly? Fa fijaliana toy ny inona moa izany ny iainanao io ry madama no dia mila fanampiana aty amiko ianao a? Mampirafy anao angaha vadinao sanatria? Tsy izany re fa. Oay, ohatry ny hoe miantso anao anie ilay mpanampinao izany ry madama e. Hay, eny tokoa marina. Inona saka ary aloha ianao e? Mbola hiresaka tsara tsika rehefa malalaka a. Ie e. Tsy mety tafatombina mihitsy izany saiko izany fa toa lasa any amin'ilay resaka nataon'ilay madama iny foana. Mila ny fanampiako hono izy fa mijaly. Olona vinantona mpanankarena be iny koa ve moa izy dia hijaly amin'inona e? Tsy sakafo aloha e! Fa inona ary? Sa mety hoe ampirafesin'i Rija ve e? Sa ampijalian'ny rafozany izy? Ilay izy koa moa tsy mba voalazany akory fa nantsoin'ilay mpanampin-dry zareo iny tampoka izy ko. Izay koa anefa izao androany tsy mba afaka ny hiresaka akory satria androany ny hiala aty ny razana dia ho entina any Faratsiho. Sady mbola hiandrasam-paty anio alina any koa hono e. Iny madama iny manko izao tsy maintsy andeha ho any ko. Hum. Dia ahoana indray ary izany ny fomba iresahanay? An? Misy mandondona izany. Aleo aloha jerena e. Oay! Fara moa? Ahoana ny anao izay azafady e? Ity hono ny anao ramose a! Oadray! Nomeny an'ity karne kely ity fotsiny aho dia lasa izy marina. Karne inona koa ary ity e? Aleo aloha miditra any an-trano dia any vakiana izay ao anatiny e! Ary aleo amin'izay aloha vakiana ity karne avy tany amin'ny volana ity e! Inona moa izany nolazainy ato? Miarahaba anao ramose. Volana fadin'i Rija ihany ity manoratra ho anao ity. Toy ilay resaka saika nataoko taminao alina iny ihany ramose no soratako ato a! Ramose a! Vonjeo aho fa mijaly. Herintaona izay no nivadianay sy Rija. Nefa lazaiko anao fa hatramin'izao dia mbola virjiny aho. Tsy mbola nikitika anah mihitsy Rija na dia indray mandeha monja aza. Anarany fotsiny izahay no mpivady sy miray trano nefa tsy miray fandriana akory. Izany aloha mba aleoko ihany fa ity no tena tsy zakako. Isak'alina aho dia lasa poritra be teo any amin'ny WC foana nefa tsy mba mpivoavoaka an'izany hatramin'izay. Ny mahagaga ahy dia rehefa izaho any amin'ny WC iny dia mijoro eo an-dalantsara foana ilay rafozam-baviko. Tsy indray mandeha io fa isak'alina. Ny ora mahaporitra anah nefa miovaova foana fa tsy hoe mitovy. Nefa izy dia eo foana koa ohatr'ireny hoe miandry ny hivoahako ireny. Rehefa tonga any amin'ny WC aho nefa dia misy bibiolona be izany foana mitsena ahy eo. I Diable hono no anaran'io bibiolona io araka ny lazainy tamiko. Mitovy amintsika olombelona ihany izy saingy misy tandroka sy rambo. Ny ony sy ny nifiny koa lava be mampatahotra. Teren'io biby io aloha mba hanao firaisana ara-nofo aminazy. Za nefa tsy mety manaiky mihitsy. Aa! Ahoana tsara? Bibibiolona hoe? Diable! Diable izany ve tsy demony e? Io biby io mampatahotra anah ka mahatonga ahy ho lasa may kely ohatran'izao. Ny ilako fanampiana avy aminao dia izao. Mankanesa ianao any Fianarantsoa dia tadiavo tsy adiresy ity fa any no misy ny reniko. Rehefa hitanao i Neny dia aseho azy ity carnet ity dia asaivo mankaty izy. Dia mitondrà polisy rehefa mankaty nareo. Hoy volana voafatotra. Andre ikaky o! Aiza izany ny zavatra iainan'iny olona iny ao e? Tsapaka rangahy ny hevitry fa zao dia ny zao ihany aho dia hanainga ho any Fianarantsoa. Tena mila fanampiana tokoa mantsy iny madama iny raha izany. Mijaly ilay zanak'olona marina a! Andray e! Hay ve nizaka ny fahoriana mafy toy izany iny zanako iny e! Hitako moa izy no lasa mahia kely toy iny ko! Izaho anie gaga hoe fa maninona ry volana no tsy dia avelan-drafozambavy miresaka amiko firy isaky ny ilay izaho mamangy azy iny e! Mahita zavatra anirahana amin'ny volana foana izy. Zany ve tompoko? Ok izay mama volana. Aleo angamba ny vahaolana no tediavintsika e. Efa sahirana be koa vao nahita an'ity tranonareo ity ko. Efa 2 andro aho izao nitady an'ity trano ity foana. Fa hono ry tovolahy? Eny tompoko. Inona volana tokoa moa izany ianao io e? Izany hoe mpiray tanàna amin-dry zareo any Antananarivo fotsiny aho e. Tamin'izay fahafatesan'i dadan'i Rija izay anie izay vao fantatro madame Volana e! Hay e! Fa ny mahagaga ahy anie dia ny dadan'i Rija izao ve no maty dia izaho tsy nampilazaina? Fa nisy inona ratsy nataoko tamin-dry zareo e? Aa! Tafita! Ahoana? Aleo aloha tsika hiantso an'i dadatoa an'i Volana e! Dia avy eo tsika miaraka mankany Antananarivo. Polisy mantsy izay anadahako izay dia aleo izy no entintsika mankany e! Hay e! Tena mety izany ry mama Volana a! Sady mino koa aho fa mety efa miverina avy nandevina izao ry zareo. Tafita! Ahoana tompoko? Misaotra betsaka fa lasa sahirana aminay ianao. Aa! Aza misaotra amin'izany re ianao fa izay tokony nataoko ihany anie no nataoko e! Mampalahelo loatra mantsy Volana ry mama Volana a! Ny anabadika adanana nefa ny azy toa fahoriana indray no iainany. Tahaka izay ry Tafita tsy mba nampanambadiako an'iny tanany zanako a! Ary za mino fa mety misy ifandraisan'i Rija sy ny reniny izao bibiolona mampitahotra ny volany izao. Tsy lavina aloha izany e! Aiza koa no misy an'izany hoe mpivady nefa mbola tsy niara-natory izany akory na dia indray mandeha aza? Dia hoe taitra foana koa anie hono ny maman'i Rija isaky volana mifoha any amin'ny WC izany e! Izany ve tsy hafahafa? Amin'io ry zareo milaza fa hoe tsy mahita an'izany bibiolona izany daholo. Izany manko. Tsy afeniko anao fa za koa aza anie nisy nandatsa-baratra e! Tsy iza akory no nandatsa-baratra ahy fa i maman'i Rija ihany. Aa! Ary tena mpamosavy mihitsy anie izany iny ramatoa iny e! He! Ndry ity izany no miseho milay sy mafy loha ato amin'ity trano ity ry Volana a! Fa iza moa ndry no miseho tsy azo atao inona ka? Maman a! Tsy azoko mihitsy anie ny zavatra tianao tenenina e! Fa miseho milay ahoana moa za? Za ve dia tsy azon'ilay tambanivohibavy vendrana ity e! Noho i ndry dia maty ny vadiko. Noho i ndry dia mitady halana amiko koa ny aiko. Noho i ndry daholo no mitady hanimba ny fiainana e! Tsy azoko. Fa noho izaho ahoana anefa e? Sokafy tsara ny sofina dia henoy tsara ny teniko e! Noho i ndry tsy mety miray amin'i Asmodea no nahatonga ny vadiko maty e! An? I Asmodea? Le bibiolona mampatahotra anah ve izany e? Ie, iny indrindra! Ataovy an-tsaina tsara fa ny nangalana an-dry tany ambanivohitra tsy hoe vadin'i Rija akory fa ho vadin'ny diable! Efa maro anie vehivavy nataonay ohatran-dry izao tato amin'ity trano ity e! Saingy nandà daholo ry zareo tsy nety niray tamin'ny diable dia novonoinay. Ie, ka raha tsy te ho faty toa azy ireo koa ndry dia maneke mora foana e! Maman! Tsy nampoiziko! Tsy nampoiziko nareo no nahavita an'izany zavatra izany! Nareo izany ilay ambodia mitafy hody zanak'ondry e! Mody hoe kristiana kay zanak'i satana! Mangina eo ty vava e! Ary ela be zany fa hanaiky hanambady an'i Asmodea ve ndry sa tsia e? Za ry maman tsy hanambady an'izany a! Rehefa tsy tianareo fotsiny aho dia aleo aho hody any amin'i Neny. Eh se ry kala volana e! Hody any amin'i Neny hono. Tsisy mody izany ry kala vendrana ity a! Aza efa azoko eto an-tanana ve dia alefako indray e! Tsisy io a! Ary io fatorana amin'ireto tady ireto ndry fa sao mitsoaka eo. Amin'izay koa mba tsy afa-mikofoka intsony ry rehefa alina tonga eo Asmodea e! Maman a! Aa! Avelao aho fa zava-toran'izany! Mbay tany! Hay! Natosika ilay tsy manjary ity aho! Iny nandositra iny izy! Iny Rija sambory a! Sambory hoa! Iny kosa fa azon'i Rija ka! Avelao aho Rija a! Avelao aho za a! Tena izany miseho milay ato a! Io fa tory Rija a! Tonga eto am-bavahady tsika ity dia ahoana amin'izay ny atao ry zareo a? Tonga ve dia hiditra sa ahoana? Aleona aloha hiandry kely vetivety eto tsika hozy inspecteur e! Hay e! Ie. Ary misy miseho mitsapa ny heriko anie ireo am-bavahady ireo izany e! Olona maromaro sy polisy ireo. Haninona hoy izato izy? Hisambotra ahy ve? Ka hisambotra aliko ireo raha izany ko! Tsy mahalala angaha? Ary aleo aloha alefa any ireto bibilava ireto handrina amin'ireo fa tsy. Oay! Mama Volana a! Mitandrema ianao fa misy bibilava be dia be ireny tany manantona ireny a! Mitandrema hoa! Kay! Kay! Voakaikitra ny tanako marina! Mitsoaka malaky ity e! Io tifiro Rasefo fa lany io anie Mama Volana e! Kay! Tena saika maty aho marina raha tsy voatifitra teo ilay bibilava iny a! Ary toa mbola misy ireny aa! Hitsoaka teto aho ka! Oadray! Tena misy bibilava roa manantona azy indray ireny! Vonjeo re! Oay! Soa ihany fa voatifitra, tsy hisy intsony kosa ka! Maty daholo ilay bibilava marina! Tsy manaiky an'izao kosa aho a! Aleo latsahana varatra indray aloha. Zany tatazo e! Oay! Loza fa maty ilay polisy anankiroa nilatsahan'ny varatra teo. Andriamanitra ô! Ampio sy arovy izahay. Aiza re izany e! Vao manomboka anie ny lalao e! Oadray! Ary mbola misy sahy miditra aty ihany ilay polisy? Ary tena nitsapa ny heriko mihitsy ireto a! Indray ary ny varatra e! Dray, maty koa ilay polisy dimy teo marina. Inspecteur sisa dia za sy mama volana. Marina mafy raha tsy ho tapitra ringana eto daholo izay rehetra. Jesoa Kristy ô! Aseho eto ny herinao, ravao amin'ny anaranao ny herin'ny maizina tsy hanan-kery intsony. Amen. Oay, fanina be a! Mihodina daholo ny lanitra sy ny tany. Oay, fanina! Ary tsisy varatra nilatsaka intsony a! Dia lasa nangina be koa izany tanàna izany. Mama Volana a! Oh! Andao hitrany an-trano an'izay fa mety efa resy izay ny fahavalontsika e! Andao hitady an'i Volana ao anatiny ao aloha tsika. Hay! Andao ary e! Ary izy io ry Tafita io mivalapatra be ao an-dalantsara io. Aiza? Io e! Jereo aloha sao dia mba i Volana ka! Eny tokoa. Ao e jereko. Aa ka, tsy volana ity fa maman'i Rija ity e. Ary tsy mahatsiaro tena mihitsy anie izany e. Ao aloha velomina e. Tafita! Ahoana e? F'enao ve adala e? Olona ratsy fanahy io ka velomina ahoana indray? Avelao io fa ndao hivolana ny tedavina. Oay, marina tokoa izany. Mety aiza re izao misy an'i Volana amin'ireto efitrano be dia be ireto? Tafita! Ahoana e? Tandremo fa misy biby be io alohanao io! Ah! Biby? Io e! Oay marina, toa biby io e! Ohatrizay marina izany haratsy ny tarehiny! Tonga soa ato amin'ny lapan'ny diable ry zareo a! Inona izato aton-dianareo? Tsy izany ilay biby olona nolazain'i Volana anah? Ie, za tokoa le tiany izy dia haninona elah hahahaha! Haiko tsara anie ny ao an-tsainareo ao na dia tsy miteny aza nareo e! Hahahahaha! Oay, fantany ny zavatra eritreretiko marina, tena démon marina ity. Ela be zany fa jereo ty e! Hitanareo ty? Volana! Ie, izy indrindra ity! Avelao izy fa ho entinao aiza izy e! Avelao izy hoa! Volana! Aza vonoinao re izy zanako e! Tsisy hamono azy eo fa hoentiko fotsiny izy dia averiko any rehefa vita ny ilavako azy e! Veloma ô! Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no andidiako anao ry diable! Avelao iny tovovavy iny! Tena samy antsiady amiko mihitsy anie lah zany ry lialika lah ty e! Aleo atodika any aminy mihitsy ity lakroa ty e! Oay! Toa may izy vao natodiko tany aminy le lakroa, dia nazerany tamin'ny tany volana. May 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 ah! Ndao mivoha haingana ry mama volana fa mirehatra anie ity trano ity e! Zay hibata ny volana haingana. Haingana ianao e! Ie, ho avy aho e! Ndao! Tafavoaka teo ihany tsika marina. Soa ihany aloha fa tafavoaka fa tsy ireo anie raha tsy mirehatra be le trano e! May ao zay ny biby olona iny sy ny maman'i Rija. Ary mbola tsy mahatsiaro tena ihany nge vola zany e! Mbola tsy mahatsiaro tena mihitsy io ry se fa andao aloha entina any amin'ny hopitaly haingana. Hay, ka andao ary e! Ha! Aza entina any amin'ny dokotera izany ah! Andrekeko fa toa lasa feo an'ilay lehilahy ny feo an'ny volana. Eny tokoa fa ahoana ary izao e? Tsy mbola maty izany diable fa niditra ato anatin'ny volana fotsiny e! Anao aho volana ka tsy hamelako izany! Ampiasao ny pouvoir nareo raha mahery noho ny ahy e! Tsy hainareo nga zany diable le grand zany! Hay tsy mbola maty akory zany le diable teo fa nitsofoka tao anatin'ny volana. Oay! Ary toa lasa ratsy tarehy be volana! Jereo ange fa Andriamanitra ô! Lasa menamena be ny masony! Ny volony koa lasa. Saritaka be mampatahotra ay! I manakona ze sahy hifanandrina amiko e! Neny a! Avia manatona fa volana zanako ihany anie ity e! Aza avela irery eto aho Neny a! Avia! Volana ny zanako! Ny zanako! Velona ihany ianao! Etsy aloha fihino izany zanako izany a! Ah! Laniko ianao e! Ay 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 ay! Maty aho fa nokekerin'ny volana ny tendako. Hay! Marary aho. Toa zay. Maty aho. Tena loza marina fa nikekerin'ny volana ny tendan'ny mamany. Dia inona re no ataoko e? Tsy maintsy matiko ianao androany e! Aa! Aleo rangahy fa vazana amin'ity ranovoasina amin'ny tavoahangy ity volana fa maty eo io reny io. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Oay aza! Maty aho! Iny eny fanenjehana. Mama volana, nanahoana ianao teo? Kay, mandeha ra be ny tendanao. Aleo entiko any an-trano aloha na resy volana dia hiantso dokotera avy eo e. Vonjeo e! Ramose a! Mba vonjeo aho fa mijaly. Mangetaheta fahafahana aho e! Voageja ka te ho afa-patorana aho e! Fa voageja amin'inona ianao ry tovovavy e? Voagejan'ny diable na i Asmodea. Vonjeo re Ramose a! Mijaly anie aho e! Tsisy fiadanana ho ahy mihitsy fa fijaliana foana. Fa iza aloha ny anaranao e? Volana tompoko. Ary aiza no misy an'i Volana ary fa ho avy aho hanafaka anao e? He! Mampitandrina an'lah ry lehilahy antitra ity a! Mipetraha elah tsara raha tsy te ho faty dieny mbola bonera eo! Ana lesy volana ka tsy ho afaka elah zany a! Volana malalako! Oa re! Toa lasa nivadika antitra be tampoka teo ny tarehan'ilay tovovavy tsara tarehy kely. Oudii! Jereo koa ny masony fa lasa menamena be. Alekako izany vava feno rà. Aa! Tena mila fahafahana io tovovavy io ka. Ary aiza izany toerana misy azy izany? Fa toa. Toa ao amin'ny tafita anie izany e! Aleo izao dia izao ihany dia hanainga ho any e! Iny any lasa! Ramose a! Faingàna ianao hanafaka ahy! Eny re! Ho avy tsy ho ela aho fa aza matahotra ianao! Aleo entina ny baiboly sy ny lakroa aloha na izany aza e! Dia mitondra rano voasina ihany koa. Oay! Saika adinoko marina! Mila misambotra bibilava aloha entiko any. Raikitra izao e! Oay! Fa toa dada Rabeza, manahoana ianao? Salama ry se a! Ary toa tonga salasalam-potoana ianao izany e! Sady toa mavesatra entana be, fa misy inona e? Se koa izany! Salama aloha za fa i se manahoana e? Za aloha salama tsara, inona ny vaovao e? Ny vaovao izao aty amin'ny seko Fa eto any amin'ilay tovovavy marary eo amin'ny seho aloha za azafady e! Ah! Fa angaha fantatrao izany? Iza no nahalalanao fa misy an'izany ato amiko? Ie! Fantatro ka! I Volana moa no anaran'izy teo? Ie! Ie! Mba eto any ary se fa mijaly ilay zanak'olona! Ay! Ka andao ary ianao midira ato an-trano e! Ndao! Fa izy aloha mbola tsy mahatsiaro tena a! Sao mantsy ianao gaga ko. Efa fantatro hoa zany! Efa hitako tamin'ny fahitana daholo ny mahazo azy! Zay no antony mahatonga tonga aty zao! Zany ve? Ie! Io matory ambony fandriana io izy ry Dada Rabeza. Manahoana ianao madama? Ah, ianao moa izany no renin'io tovovavy io? Salama tompoko. Ie, izaho tokoa no reniny. Hay, ka zao ary an! Ah, tsy sitrana dokotera io zavatra mahazo ny zanakao io satria fanahy ratsy mantsy no ao anatiny ao. Dia ahoana izany tompoko no atao? Dia sanatria ve izany ka tsy ho sitrana intsony ny zanako? Aa, ho sitrana izy ka, aza matahotra. Fa izao an, afatory eo ambony fandriana eo izy mba tsy ho tafatsoaka satria mety hiridana be izy rehefa avy eo. Andreto, reto misy tady dia fatory izy e. Ay, ao ary tonga dia fatorako e. Sady mora fatorana io amin'izao izy mbola tsy mahatsiaro tena izao ko. Eh, afatory malaky ary e! Eny e! Dia ianao kosa madama a! Aleo ianao mitazona an'ity lakroa ity! Hay, ho eto aty ary e! Iny! Ary tena hafa kely ity lakroa ity izany a! Tsy mitovy amin'ireny fahitako ireny fa tena hafa mihitsy! Zay fa voafaritra ity ry Dadarabeza a! Hay! Dia ise indray a! Aleo ise mitazona an'ity baiboly ity e! Hay! Ie ity! Dia izao an! Rehefa vita izay ataoko avy eo dia atodika ireo any amin'ny volana ireny baiboly sy lakroa ireny. Mazava ve izay aloha e? Ie. Hay! Vonona tsara daholo nareo an! Ie, vonona tsara izay ka. Ndao ary. Oay, fa ataonao inona koa iny bibilava iny ry dadabe a? Eny tokoa, fa atao inona iny e? Aa, mangina aloha nareo fa jereo fotsiny ze ataoko e! Mialohan'ny hanombohan'ny zavatra rehetra aloha dia Sonier tafita. Ahoana? Mba alaivo kely le kitay nentiko ao azafady. Ay, andraso ary aloha fa alaiko vetivety e. Mandra-piverin'ny tafita eto kosa madama a! Dia mivavaha mafy ary aza havototra mihitsy iny lakroa eny an-tananao iny. Hay, ao ary fa hivavaka e! Rainay izay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao. Ho tonga anie ny fanjakanao. Reto ilay kitay ry Dadarabeza a! Tonga anie ry se dia mba reto kely eo ampovoan-trano eo ireny azafady a! Hay! Zay fa mirehatra. Hanomboka azy ary tsika izao a! Tazomy le baiboly ry Davida dia atodiho any amin'ny volana. Eny tompoko. Dia iny lakra iny koa atodiho any ry madama a! Eny tompoko. Ary aleo ampandalovina amin'ny vatan'ny volana amin'izay ity bibilava ity. Oay! Nampandalovin'i Dada Rabeza ny vatan'ny volana ilay bibilava. Nataony tany amin'ny lohan'ny volana aloha ilay izy dia. Dia avy eo nentiny nidina tany amin'ny tongotry volana. Oay! Dia iny fa misy biby miala avy tao amin'ny vatan'ny volana. Marina mafy tsy ilay demony iny. Oay, mihovitrovitra be nge izany trano izany e! Dia dia mianjera daholo ny vera sy ny lovia. Oay! Aza matahotra nareo fa ato dia ho aty foana le baiboly sy lakroa a! Eny e! Ry diable! Miala ianao ao anatin'io tovovavy ity ary aza miverina ao aminy intsony! Ampy izay ny fanagejana ho azy! Midira ao anatin'ity bibilava ity ianao! Eny fa nitsofoka ao anatin'ilay bibilava ilay biby olona. Mifona aza ampijaliana e! Oay, ary toa miteny koa ange ilay bibilava e! Ary aleo dorana ao anaty afo amin'izay ity bibilava ity! Matezana ianao ry ingahy Asmody a! Maya e! Resy! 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 Vonjeo fa Maya! Tsy mbola nahita zavatra toy ity mihitsy aho marina hatramin'izay niainako raha tsy vao androany. Oay! Fafazan'i Dada Rabezaranovoasy ny volana. Vita ny ady ry zareo a! Resy ihany le fahavalo ratsy nampijaly. Jerenareo nefa levona tsisy raisina intsony le bibilava e! Eny tokoa e! Ary sitrana ihany izany ny zanako a! Ie, sitrana izy. Fa zany hoe aleo aloha izy haka aina tsara eo e! Mifoha ihany izy rehefa avy eo. Ry Kiaka a! Sao dia efa mba maty ary io zanako io e? Efa ho adiny roa nge izao dia mbola tsy taitra ihany izy e! Odry! Lazao re izay marina ry Kiaka a! Ary matahotra be nge i Mama Vola an'izany e! Atahotrako! Matokisa ianao fa tsy maty izany izy akory e! Io, tsapao fony raha tsy mino ianao e! Ao e! Ah! Tena mbola mitepy tsara marina ny fony kay ka! Zay nge hoa e! Misaotra indrindra ry Kiaka a! Misaotra anao fa raha tsy teo ianao dia efa maty angamba ny zanako ohatr'izay. Aa! Andriamanitra no isaorantsika fa Izy no namonjy ny zanakareo e! Isika fitaovana fotsiny ihany. Izy no isaorana fa Izy no naniraka aho aty. Tena maika anao ary Dada Rabeza. Tena marina e! Tena henjana ianao ka! Fa ahoana ry sia? Kay ianao avy tany an-tany lavitra be tany indray ve no nahafantatra ny fanafody tokony hanasitranana ny volana e? Tsy takatry ny saina marina ny fomba fisainan'izao Andriamanitra izao ka! Izany tokoa ry sia! Fa mba fantatr'i sia moa hoe mpifaninona i sia sy Rija? Mpiray tanàna fa mpifaninona indray moa e? Mpirahalahy nareo ka! Ah! Mpirahalahy? Ie! Tsy azoko. Eny hoa! Mpianadahy ny rain'i Se sy ny renin'i Rija. Ah! Nanan-karem-be ny ray aman-drenin'i Se fahiny. Saingy noho ny fialonan'ny fanjaren'i Rija azy ireo dia novonoiny ny ray aman-drenin'i Se. Maninona tsara hoe ry Dada Rabeza? Zany hoa! Novonoiny dia mody natsofony tao anaty fiara. Hay! Dia, dia avy eo ilay fiara nahazo eran'ny tanàna aty ady dia ohatran'ny hoe accident. Hay ve? Ie, ase kosa anefa tsy novonoiny fa narihiny teny amin'ny fanariam-pako dia hitan'i Bebe Soa ary notezainy. Andray marina. Tamin'ny alalan'ny zavatra nolazaiko an'se no nahafantarako an'izany. Eh, tena olona tsy vanona mihitsy raha iny ramatoa iny raha izany ka. Soa ihany iny fa may niaraka tamin'ilay trano tao. Fa izao ry Mama Volana. Ahoana tompoko? Aleo any amiko nareo mianaka no mipetraka aloha. Tsy mety aminy intsony mantsy hatreto aloha ny hipetrahany eto sy any aminareo e. Hay! Tsy maninona re izany ry Kiaka a! Hum, aleo koa raha izaho mba hiaraka aminareo any ko, sady mba hiala sasatra kely koa. Oay, io kosa fa taitra volana e! Andray, tiako ery izany rivotra aty ambanivohitra izany marina. Rivotra madio mamirana ny tava. Hafa loatra e! Eny e, tsara sy mahafinaritra tokoa aloha aty e! Izay nge no mahatonga an'i Dada Rabezy ho tratra antitra be ohatran'io e! Miaina ny rivotra madio sy ny natiora. Hany ka na ny vatany aza tsy mba hanjary aretin'izany akory. Efa ho 90 taona anie hono izy io e! Nefa mbola matanjaka be. Izay kosa aloha dia marina e! Fa hono ary Tafita? Inona? Tsy mbola fantatrao mihitsy ve izay misy an'i Rija amin'izao? Rija ve? Ee, indrisy ry Volana fa maty nanao accident izy a! Aa! Maty? Zany e! Indray? Raha izy nifanenjehan'ny polisy iny indrindra no nivarina tao anatin'ny hantsana ny fiara nentiny. Tsy tana intsony ny ainy fa maty izy e! Mampalahelo ny hafaran'ny razaniko. Fa hono ary Volana? Azafady, fa angaha ianao mbola tia an'i Rija ka? Afaka tsy valiana a! Nefa raha tsy valiana dia mampalahelo. Aha, efa reny kosa ve ry tafita ny zavatra nataon'izy sy ny reniny anah dia mbola ho tia an'azy ihany aho a! Izaho mantsy mba gagako. Fa tafiditra ity koa ve izany dia mbola tsy manana olon-tiana mihitsy e? Maninona raha mitady amin'izay sa hampitra am-pitoerana io e? Eh! Ny hoe manana olon-tiana aloha dia tena manana tokoa e! Izany ve? Avy aiza izany olon-tianao izany dia iza ny anarany? Oay ô! Fa toa malahelo be Volana. Manana olon-tiana hoa za fa tsy haiko raha mba tia ahy koa izy na tsia e! Izy aloha dia avy any Fianarantsoa e! Ary Volana no anarany. Tsy olon-kafa akia izany fa ianao ry Volana. Efa ela no tia anao. Ahoana? Za ve? Ie, ianao io mihitsy ka! Raha sitrakao ny hiara-dalana amiko ry Volana dia andao tsika hivady a! Vonona ny hiaraka amiko ve Volana? Tafita! Ahoana e? Menatra be aho raha hiteny aminao hoe za efa ela no tia anao. Vonona ary Tafita ny hiaraka aminao a! Zany ve? Hoe! Andray marina izany efa aleoko ry Volana. Hay tia ahy koa ianao? Misaotra akia. Mahafinaritra kosa izany fikasanareo roa kely izany k'no. Hum, mifankatiava tsara ary dia mahareta hatramin'ny farany e. Mitso-drano anareo i Dada Rabezy e! Miterà ze ho velona! Ie dia misaotra betsaka re ry Dada Rabezy. Tsisy isaorana ry se a! Eto koa izay telo mianaka dia manolotra ny fisaorana ho anao e! Raha tsy noho ianao mantsy dia tsy ho lasa mpanakarena be toy izao izay fa mbola nilomano tao anaty fahantrana foana. Raha tsy noho ianao koa dia asa angamba izay niafaran'ny volana e! Mety hoe maty angamba? Tsy voaviravira sy tsy maty anefa izy satria tonga ianao hamonjy azy. Mankasitraka re ry Dada Rabeza a! Nampiako kely an'izay tenin'i Tafita izay dia hoy koa aho hoe misaotra betsaka Dada Rabeza a! Tsy mahavaly fitia toa izao izay fa ao anie ilay Andriamanitra Tsitoha hitahy ny fiainanao mandrakizay e! Misaotra retsy e! Izaho moa izany dia tsy hitako intsony izay lazaina ko. Efa voalazan'ny ankizy teo daholo re izay tiako lazaina ry Ikaky a! Fa izao kosa ry Dada Rabeza a! Aleo ianao mba manatrika ny mariazin'izy roa any Antananarivo kosa e! Dia mba miara-mifety tsika. Sa ahoana rankizy? Mazoto izy Neny a! Mahafinaritra mihitsy nareo reto ka! Maha marina e! Fa zao aho e! Ahoana? Tsy afaka hanatrika ny mariazinareo roa kely aho fa tsy maintsy hiverina any amin'ilay naniraka ahy. Aiza kosa e? Ie, efa vita mantsy ny zavatra nanondrahana taty e! Dia ny hamonjy an'i Tafita sy Volana izany no andraikitro tety e! Ie! Tsy azoko a! Fa iraka iza marina moa ianao e? Zaho e! Iraka avy any ambony aho. Tsy olombelona toa anareo aho fa anjelin'Andriamanitra maka endrik'olombelona fotsiny ihany. Anjely? Ie! Rafael no tena anarako fa tsy Rabeza akory. Izay voalazako anareo izay hoa. Hanafaka anareo tao anatin'ny fahantrana sy gejan'ny demony no nahatongavako tety, ary hampiray anareo ihany koa e! Ay! Eh, ary zao an! Ty toerana ty de tsisy mahita fa tsy nareo telo mianaka rery ihany. Eh! Androany no ahitanareo azy farany fa hiverina any Antananarivo nareo. Za kosa hiverina any amin'ilay naniraka amin'izay. Fa ahoana ary izany? Oay, fa toa lasa tanora kely ny endrik'i Dada Rabeza. Aa. Oay! Tsy azo. Veloma ry zareo a! Mivavaha mandrakariva ka aza reraka dia ho aminareo anie ny fiadanana sy ny fitahiana. Ilazao ny olombelona rehetra fa misy fiainana tsara sy mahafinaritra ao amin'ilay Andriamanitra, Andriamanitra Andriananahary. Tsy afaka ny hahazo ny fiainana mahafinaritra sy tsara izany anefa ny olombelona raha tsy manao ny marina. Manaova ny marina e! Aoka izay ny kolikoly. Avereno ilay tena maha malagasy anareo. Na tain'omby nivadika aza tsy nisy nangalatra. Ilay fihavanana nampiavaka ny malagasy fahiny, avereno avokoa ireny fa raha ho tanterakareo izany an! Dia ho ela velona sy ho sambatra ianareo. Nanjavona izy, tsy hita intsony. Oay! Oay! Ary toa lasa ato an-tranoko tsika telo mianaka. Ino a? Tena mahagaga mihitsy e! Hay ve ka iraka avy any ambony izany Dada Rabezy e? Rafaely, ilay anjelin'Andriamanitra. Arak'anjely moa izany e! Misaotra Tompo a! Mankasitraka. Amen. Narahanareo teo ny tantara indray mihaino nosoratan'i Ventso Niarilala mitondra ny lohateny hoe. Ilay iraka avy any ambony. Nolalaovin'i Diary Rijaniaina Ramose Tatanta niaraka tamin'i Hanitra Rasolonjatovo, Jedidia Rasoamianjanahary ary Michela Andriamielison. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika, Sarobidy Stella. Nanatontosa, Hanitra Rasolonjatovo.